Amen. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ry havana ary ampitomboina amintsika tsirairay avy ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Hivavaka isika hametrahantsika izao fampaherezana fizarana ny tenin'Andriamanitra izao ary hivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Ray, I Jesosy Kristy Tompo Fanahy Masina, tonga mihaona aminao indray izay ankehitriny aho, misaotra anao ny amin'ny fandaminana, fikarakarana rehetra ataonao amin'ny fiainanay tsirairay avy ary indrindra mbola omenao fotoana ahafahana mizara, ahafahana mihaino koa ny sitraponao, mangataka ny Fanahinao Masina hiasa sady hiteny sy hampiteny ary hampihaino ny tsirairay avy. Esory izay tsy anao Tompo ô, ny ranao soa hanadio tanteraka ny Fanahinao Masina efa mihindra fo aminay koa Ianao, aminay tsirairay avy amin'ny tsy fahatanterahana rehetra, ka dia vonona hihaino Anao izay Jesosy sy mitenena araka ny fombanao amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta nanaovana izany vavaka izany misaotra Tompo ô, misaotra Jesosy, Amen. Amen. Dia misaotra ny Tompo tsika amin'izao fotoana izao fa mitohy hatrany ny fampaherezana. Misaotra ny Tompo izany manome antsika fotoana mandra-piandry, mandra-piavin'i Jesosy moa izany ary koa mandra-pahitantsika ny fanjakan'Andriamanitra any an-danitra. Ny lohateny izay omentsika androany ny an'ny fizarana tenin'Andriamanitra dia hoe tandremo ny teny tafahoatra tsy araka ny Fanahy Masina. Tandremo ny teny tafahoatra tsy araka ny Fanahy Masina, izay izany ny lohateny ifampizarantsika, fampitandremana sady izany ho antsika izay manara-dia an'i Jesosy. Izao moa izany raha ohatra ianao izany mbola tsy nandray an'ny Tompo dia fotoana koa izao hanolorana tena, henoy ny tenin'Andriamanitra, hiverenanao hanoloranao ny tena amin'ny Tompo fa ho antsika izay efa mpanara-dia izay efa mahafantatra koa dia mila mitandrina, mila mitandrina izany isika satria amin'ny fiteny, fijery, fihetsika kely tafahoatra dia efa hoe mahasakana ny hidirantsika any amin'ny fanjakan'ny lanitra satria izay no tanjona hidirantsika tsirairay avy eo amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ny tenin'Andriamanitra hitondrantsika amin'izany dia vakintsika aloha ny ao amin'ny Jakoba toko fahadimy, Jakoba toko fahadimy ny andininy faharoa ambin'ny folo ihany aloha. Ahafantarantsika hoe inona moa izany no tena takian'ny Tompo amin'izany hoe tandremo ny teny tafahoatra tsy araka ny Fanahy Masina. Betsaka izany ny teny izay avoaka moa izany indrindra rehefa omena ny fotoana ohatran'izao ianao nirahana hitory hanambara ny sitrapon'Andriamanitra dia mety ho amin'ny saina ve sa amin'ny fo no itenenana fa tsy araka ny Fanahy Masina. Rehefa ny Fanahy Masina miteny indraindray mety mafimafy koa ny teny, mety tsy zakan'ny olona fa rehefa ny Fanahy Masina dia Tsy hisalasala isika ary tsy hatahotra, tsy hihemotra izany ny mpanompon'Andriamanitra izay nomeny an'izay teny izay. Fa raha avy amin'ny saina, avy amin'ny fahafanaham-po fotsiny, dia izay no mila mitandrina izany isika. Jakoba toko faha dimy andininy faha 12, vakina amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa alohan'ny zavatra rehetra ry rahalahiko, ry ranabaviko, aza mianiana, aza mianiana na amin'ny lanitra na amin'ny tany na amin'izay fianianana hafa akory aza, fa aoka ny eny ataonareo dia ho eny ary ny tsia ataonareo dia ho tsia, fandrao hiharan'ny fitsarana ianareo. Naveriko amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa alohan'ny zavatra rehetra, ry rahalahiko sy ry anabaviko, aza mianiana na amin'ny lanitra na amin'ny tany na amin'izay fianianana hafa akory aza, fa aoka ny eny ataonareo dia ho eny, ary ny tsia ataonareo dia ho tsia, fandrao hiharan'ny fitsarana ianareo. Izay izany efa fampitandremana ilay izy ary eto misy teny, Jakoba moa izany no nanoratra an'ity, Jakoba dia rahalahin'i Jesosy, mahafantatra tsara ilay rahalahiny izy izany. Io izany misy fanontaniana kely koa izany ao anaty fonosana kely hoe Jesosy ve tsy nanana rahalahy? Ankoatra ny rahalahy maha kristiana, maha mpiara-mino dia izy no nateraka, nateraka olona moa izany amin'ny olombelona fa araka ny teniny. Rehefa niteny nisy olona nanontany azy hoe ny rahalahinao sy ny reninao anie ka miandry anao dia hoy izy hoe ny rahalahiko sy ny reniko anie dia izay manompo an'ahy, izay manaraka ny didy sy ny tenin'ny Raiko, ny tenin'Andriamanitra izany, izay no ataony hoe rahalahy sy anabavy. Fa eto moa izany rahalahy izay naterak'i Maria koa izany izy io ary nanara-dia niaraka taminy tamin'i Jesosy tety amin'ny asa fanompoana tamin'izy mbola fahavelony izany ka izay no resahany eto. Ary Jakoba dia mahafantatra tsara mihitsy amin'izany hoe mila mitandrina ny amin'ny fiverenana ho an'i Jesosy, fiverenan'i Jesosy izany na ny fiaviany. Eto moa izany amin'ny raha mijery tsika amin'ny Jakoba toko fahadimy io dia misy lohateny ato amin'ny Baiboliko manomboka amin'ny andininy fahafito vakiko ihany satria mahatonga anazy miteny hoe falohan'ny zavatra rehetra. Izany hoe misy zavatra izany talohan'io noteneniny. Dia tandremo hozy izy rehefa manao eny dia manao eny, rehefa tsia dia tsia, alohan'ny zavatra rehetra izany fa aza mianiana fa alohan'ny zavatra rehetra, inona le alohan'ny zavatra rehetra tenenina io an? Aloha kelin'io manomboka amin'ny andininy fahafito dia misy teny, misy teny eto izany amin'ny baiboliko ny sora-mandry dia efa asiany marika sady hoe mahareta fa akaiky ny Tompo, hoe alohan'ny zavatra rehetra, alohan'ny hiverenan'i Jesosy izany an, na amin'ny andro hiverenan'i Jesosy na amin'ny andro amin'ny andro farany an, amin'izao fara faran'ny andro amin'ny hiandrasantsika ny Tompo izao an, dia izay no takiany, tandremo ny amin'ny fiteny tafahoatra na fiteny tsy ampy koa, matetika moa izany rehefa mianiana dia tafahoatra satria rehefa mianiana io an, dia matetika te hanamafy mihitsy, matetika ny olona diso na ny olona mety hoe mieritreritra hoe handresy lahatra tanteraka, te handresy lahatra ilay olona satria fantatra ny toetrany, mety olona tsy marina tokoa izy, olona tsy tanteraka, dia mianiana, mianiana amin'ny zavatra amin'ny zanany, amin'ny lohan'ny zanany, amin'ny lohan'ny rainy, amin'ny lohan'ny reniny, amin'Andriamanitra mihitsy ary indraindray satria te handresy lahatra izy. Fa ny olona rehefa marina eo anatrehan'Andriamanitra dia miteny izy hoe izay ny teny teniko izay marina, eny dia eny, rehefa tsia dia tsia, ary fantatry ny olona izany, ho an'ny olona rehetra izay manara-dia ny Tompo, miaina amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana, rehefa miteny ianao hoe eny na miteny ianao tsia dia fantatry ny olona hoe fantatriko io rahalahy io, fantatro io ranabavy io fa rehefa miteny izy hoe eny dia marina izany ary rehefa tsia dia tsia koa. Izay izany mila tandremantsika. Vakintsika ny andininy fahafito amin'io Jakoba toko fahadimy io hoe inona moa izany no teneniny hoe alohan'ny zavatra rehetra izany, alohan'ny zavatra rehetra, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy andininy fahafito hoe mahareta tsara ary ry rahalahy sy ranabavy mandra-piavin'ny Tompo. Eto izy izany dia efa miteny tsara, ho avy ny Tompo dia mila maharitra tsara. Nisy fampaherezana teo aloha hoe mahareta Mila maharitra isika ry havana, nisy fampaherezana tamin'izay a, azontsika jerena sy henoina ao amin'ny youtube ity koa izany a, ho avy Jesosy, tsy ela izay a, no tenin'ny Tompo efa naveriny teto. Mahareta tsara ary hozy izy a, mandra-piavin'ny Tompo. Indro ny mpiasa tahaka ny indro ny mpiasa tany miandry ny vokatra sarobidy avy amin'ny tany ka maharitra amin'izany mandra-pahazo ny ranonorana aloha sy aoriana. Eto moa izany hoe indro ny mpiasa tany fa amin'ny teny hafa koa izy, amin'ny dikanteny hafa hoe tahaka ny mpiasa tany hozy izy, tahaka ny mpamboly na tahaka ny mpamboly izay miandry ny vokatra sarobidy avy amin'ny tany ka maharitra amin'izany mandra-pahazony ny ranonorana aloha sy aoriana. Ny mpiasa tany na ny mpamboly izany tsy afaka miteny mialoha hoe ahoana moa izany ny hiafaran'ity vokatra ity fa miandry izay orana ho avy eo sy ny fitombon'ny vokatra. Amin'izao fotoana izao ny efa misy ny fandrosoana ara-teknolojika dia hoe andao hamorona orana artificiel hozy izy an, na ny endrika hoe ndao ahoana ny hahatsaran'ny masomboly sy ny sy ny tokony hatao fa rehefa ho avy izay ny sitrapon'ny Tompo, fantatsika amin'izao fotoana izao fa mafana ny andro an, matahotra ny olona amin'ny hafanana, maina ny tany, na indraindray koa mitondra-drano tampoka, na heverina hoe tsisy rano mihitsy ary lasa tondra-drano an. Izay izany avy amin'Andriamanitra io fa tsika izany dia mila manantena ny famindram-pon'ny Tompo tahaka ny mpamboly izy tahaka ny mpiasa tany izay miandry ny vokatra sarobidy. Vokatra sarobidy nomen'ny Tompo ny tsirairay avy rehefa maharitra, mino izany, mila manana finoana, mila manana faharetana amin'ny fanarahana ny Tompo satria araka ny teny teo ho avy akaiky, efa akaiky ny Tompo, mandra-piaviny hozy izy, mandra-piavin'ny Tompo, indro ny mpiasa tany miandry ny vokatra sarobidy avy amin'ny tany ka maharitra amin'izany mandra-pahazo ny ranonorana aloha sy aoriana. Izay izany no fampitandremana antsika hoe maninona no miteny an'izany izy hoe tandremo ny eny na tsia alohan'ny zavatra rehetra, ho avy ny Tompo fa mila maharitra isika fa tsy miteniteny foana na mianiana na mety hoe mandainga, amin'izao fotoana izao koa moa izany mety hoe lasa lainga ary mamorona ny olona satria te hahazo zavatra haingana, izany dia anisan'ny hita tanteraka mihitsy izany any amintsika izany, eto moa tsika izany mampahery amin'ny teny malagasy midika izany fa malagasy tsika no miheno ny ankabeazany ary any amin'ny firenena malagasy, any Madagasikara no tena hita mihitsy, betsaka ny olona mandainga mba azahoana amin'ny teny frantsay azahoana contrat. Misy zavatra miseho dia tena haiko io, tena vitantsika io ka, ataontsika tsara fa amin'ny zavatra talentantsika. Dia misy sasany tena miteny mihitsy hoe izao no efa nataoko, ity no efa vitako, izao ohatran'izao manao, misy araka ny teny teo misy lainga. Tena mampalahelo ary ny sasany dia mahavita sary amin'izao le araka ny teny teo amin'ny teknolojika izao an, dia mahavita sary, maka sary any amin'ny olona any izy dia mandainga dia sary asan'olona hafa no asehony anao izany an, ny heverina hoe ah io vitako io, izay ilay hoe lainga. Na mety misy marina tapany koa, hoe demi vérité izany an, tsy tena marina, mety mahavita ihany fa mba ahazahoana an'le le contrat sy ny fanarahana io izany an, dia atao izay handresena lahatra an'ilay olona, dia betsaka ny mandainga, mampirisika, mianiana amin'ny zavatra tsy dia manahoana loatra koa izany, fa rehefa miteny ianao hoe eny dia eny, rehefa tsia dia tsia, izay izany ny tenin'ny Tompo. Dia hoy izy amin'ny andininy fahavalo, Mahareta koa ianareo, ampaherezo ny fonareo, fa efa akaiky ny fiavian'ny Tompo. Mbola naveriny fanindroany indray. Eo amin'ny fo eo izany no mila maharitra mihitsy. Akaiky ny fiavian'ny Tompo hozy izy, averiny fanindroany sady hita amin'ity amin'ity lahatsoratra fohy ity, efa indroa sady izy no miteny an'izany, efa akaiky ny fiavian'ny Tompo, mandra-piavin'ny Tompo. Dia mila maharitra isika, mila mitandrina izany an, fa raha tsy mitandrina dia miteniteny foana, mandainga, tsy milaza ny marina, any an ka izay ilay hoe ao anatin'ny fo, ao anatin'ny fo an ny ivoahan'izany rehetra rehetra izany ao amin'ny fontsika, ny fon'ny olona no feno lainga, feno fitaka ka lasa mitondra lainga izany, mitondra any amin'ny fahaverezana, izay moa izany no tena marina, mitondra antsika amin'ny fahaverezana ny tsy fahamarinana, ny lainga. Ao amin'ny Genesisy, Genesisy toko fahatelo, ny andininy faha-11 hatramin'ny faha-13, fantatsika tsara ny amin'ny, inona moa izy teo, ny amin'ny fampiangana nataon'i nataon'i Adama sy Eva sy ny menarana, rehefa tonga ny fitsaran'Andriamanitra, rehefa tonga Andriamanitra nanontany azy dia samy te hiala amin'ilay lainga natao izany fa hitan'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra ampiseho ary nisy fitsarana izay nataon'Andriamanitra tamin'ny na lahy na tamin'ny vavy na tamin'ilay menarana ka izay no nitandremantsika ny amin'ny teny Tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra izany, mety teny tsy tafahoatra, mety teny tsy ampy ihany koa amin'ilay teny teo hoe tsy lainga tsy afenina. Ny andininy fahasivy, Amin'ny anaran'i Jesosy, aza mifampimonomonona ry rahalahy sy ranabavy fandrao helohina ianareo. Indro ny mpitsara dia efa mitsangana eo anoloan'ny varavarana. Tahaka izany ihany koa izany, efa manakaiky, mbola manamafy ihany izy izany, indro ny mpitsara efa mitsara eo, Ny mpitsara efa mitsangana eo anoloan'ny varavarana, Jesosy io. Efa akaiky ny Tompo, tamin'izany izy no efa niteny an'izany, fa ankehitriny tsika dia manantona izany fotoana izany mihitsy, ny amin'ny fiavian'ny Tompo amin'izao ora sy fotoana izao. Averiko kely izany ao amin'ny andininy fahasivy, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Aza mifampimonomonona, ry rahalahy, fandrao helohina ianareo, indro ny mpitsara dia efa mitsangana eo anoloan'ny varavarana. Izay ilay mifampimonomonona izay ilay miteny tafahoatra. Tandremo ny teny tafahoatra izany amin'ny rahalahy, amin'ny anabavy, na amin'ny tena, indrindra eo anatrehan'Andriamanitra, fa izany fantatsika tsara ny namonoana ny ankabeazany na ireo zanak'Israely izay nivoaka tany Egypta. Nahita ny fahagagana ireo, nahita ny fitahiana sy ny fahasoavana nomen'Andriamanitra azy alohan'ny nivoahany tany Egypta fa maty sy ringana teny an'efitra, tany amin'ny tany efitra noho ny fimenomenomana, noho ny tsy finoana, noho ny fahakiviana. Efa misy fampianarana amin'izany koa matetika navoaka teto fa na mieritreritra tsika efa nandray an'i Jesosy na atao hoe vita batisa kanefa mimenomenona miteny tafahoatra eo anatrehan'Andriamanitra dia ho anisan'ilay ho tsaraina ary ho helohina hozy izy satria hitsara ny zavatra tenenintsika sy ataontsika ny Tompo. Efa eo am-baravarana Izy ka izany no anton'izao fitenenana izao hoe mitandrema, tandremo ny teny tafahoatra, indrindra ny teny tafahoatra tsy araka ny Fanahy Masina. Ka izay izany no tenin'Andriamanitra. Tohizantsika ihany amin'io tenin'Andriamanitra io satria misy fanazavana amin'io ny amin'ny amin'izany hoe faharetana hoe maninona no fa alohan'ny zavatra rehetra, izay ny antony mahatonga antsika mamaky kely an'io aloha io izany, alohan'ny zavatra rehetra ho avy ny Tompo, efa eo am-baravarana Izy an, alohan'ny zavatra rehetra hozy Izy an, aza mianiana. Dia inona no teneniny izany andininy fahafolo avy eo amin'ny Jakoba toko fahadimy. Ry rahalahiko, ry anabaviko, raiso ny fianarana ny fiaretana, fahoriana sy ny fahari-po teo amin'ireo mpaminany izay niteny tamin'ny anaran'ny Tompo. Eo izany dia mampirisika antsika fa ny mpaminany izay novakiana, voasoratra tamin'ny Baiboly ato moa izany, ary misy ny mpaminany izay tonga amintsika tsirairay avy miteny amin'ny alalan'i Jesosy koa, dia ireny dia olona niaritra Olona nanolotra ny tenany izany ho an'Andriamanitra. Mila fahari-po izy ary nandalo fiaretana fahoriana. Misy fahoriana amin'izany hoe nantsoina ho mpaminany izany fa tsy hoe raisina amin'ny fifaliana dia lasa olona lasa olona mieboebo be, misehoseho be satria lasa mpaminany dia miteny amin'izay tiany lazaina. Fa ny mpaminany hitantsika ao amin'ny Baiboly ato fa nitandrina sy nandalo fahoriana noho ny hoe nofidin'Andriamanitra manokana. Izay izany no teny eto hoe mila mpaminany izay miteny tamin'ny anaran'ny Tompo hozy izy dia nandray nanaraka fiaretana, nanao fiaretana sy tamin'ny fahoriana sy ny fahari-po. Andininy faha 11. Indro ambarantsika ho sambatra izay efa niaritra. Efa renareo ny fiaretan'i Joba, ary hitanareo ny anjara nomen'ny Tompo azy tamin'ny farany, fa miantra indrindra ny Tompo sady be famindram-po. Izay izany azontsika vakiana ny tantaran'i Joba amin'ny bokin'i Joba, ahafantarantsika moa izany hoe faharetana amin'ny fanarahana ny Tompo sy ny tsy niteniteny foana. Raha niteny tafahoatra fotsiny ary Joba dia efa nifona. Nibebaka tamin'Andriamanitra izy fa izy dia tena tsy tsy na dia teo ary ny fampirisihana nataon'ny vadiny sy ireo olona maro hoe hiala amin'Andriamanitra dia tsy nanota. Izany ny tenin'Andriamanitra hoe Joba dia tsy nanota tamin'Andriamanitra mihitsy. Izay izany no mila maharitsika, mila mitandrina amin'ny teny avoaka Izay indrindra hoe tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy araka ny Fanahy Masina. Dia ambany kely eo izany moa izany ny andininy faharoa ambin'ny folo araka ny teny teo hoe, fa alohan'ny zavatra rehetra, alohan'ny hahatongavan'ny Tompo dia aza mianiana. Eo izany mila mitandrina isika amin'ny teny avoaka na eny na tsia. Izany dia. Hita eny amin'ny fiainantsika tsirairay avy araka ny efa voateny teo. Rehefa mandeha amin'ny fahamarinana isika, mandeha amin'ny fahamasinan'Andriamanitra dia fantatry ny olona fa rehefa miteny ianao dia eny izay na tsia fa matoa misalasala dia tsy avy amin'Andriamanitra. Ao amin'ny Apokalypsy toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo, fantatsika tsara ny manamafy an'izany an. Apokalypsy toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ahoana ozy izy? Andininy fahenina ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy hoe Azontsika vakiana amin'ny andininy fahefatra ambin'ny folo satria izay izany no ahafahazahoantsika anazy tsara ny epistily ho an'ny fiangonana tany Laodikia hozy izy. Amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary soraty ho amin'ny ny anjelin'ny fiangonana any Laodikia, izao no lazain'i Amen, dia ilay vavolombelona matoky sy marina izay niandohan'izao zavatra noharian'Andriamanitra izao. Fantatro ny asanao, fa tsy mangatsiaka na mafana ianao, aleo mangatsiaka na mafana ianao fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsiaka dia mila alohan'ny vavako ianao. Zay zany an. Na ianao zany mangatsiaka na mafana fa raha vao matimaty na tsy eny na tsy tsia dia alohan'ny vavan'Andriamanitra. Zay zany no tandremantsika amin'izao fanarahana ny Tompo izao. Ny Matio toko faha fahafito andininy voalohany ka hatramin'ny dimy faha fahadimy moa izany matetika miteny eto hoe ah dia tsy mila tsy mahazo miteny loatra intsony ve izany mitandrina fa ny Tompo mahafantatra ny ao am-pontsika, mahafantatra ny fo Izy, mahafantatra ny vony izay miafina rehetra ao anatintsika, fantatr'Andriamanitra. Fa tsy midika rehefa miteny ny fahamarinana ianao, rehefa mitondra ny olona amin'ny fahatsaran'Andriamanitra, miteny an'ny olona mba handeha ho tafiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra, dia tsy tokony hatahotra, ary indrindra rehefa fantatrao fa ny Fanahy Masina no mampiteny. Dia matetika ny olona izany no miteny eo Matio toko fahafito eo, averina foana, ah, izao ny fitenin'ny olona amin'ny anaran'i Jesosy hoe, aza mitsara mba tsy hotsaraina ianareo. Fa araka ny fitsarana ataonareo no hitsarana anareo, ary araka ny refy ataonareo no handrefesana ho anareo. Nahoana ianao no mijery ny singan'ahitra eo amin'ny mason'ny rahalahinao, nefa ny andry eo amin'ny masonao dia tsy mba tsikaritrao akory? Ary ahoana no hilazanao amin'ny rahalahinao hoe, Aoka hesoriko ny singan'ahitra eo amin'ny masonao, nefa indro ny andry dia eo amin'ny masonao? Ry mpihatsaravelatsihy, esory aloha ny andry eo amin'ny masonao fa amin'izay vao ho hitanao tsara ny anesoranao ny singan'ahitra eo amin'ny mason'ny rahalahinao. Eto izany dia izay matetika no tenenin'ny olona hoe ah nareo mitsara, maninona tsy ny anao aloha no esorina ny tsy fahamarinana sy ny tsy fahatanterahanao izany fa ho an'izay mihatsaravelatsihy izany, ry mpihatsaravelatsihy hozy izy, Be tsara be sady tsy eny no tsy tsia no tsy mafana no tsy mangatsiaka fa alohan'ny vavan'Andriamanitra fa tsika rehefa tena mitady ny fahamarinana zay le fahamarinana eo anatrehan'Andriamanitra dia tsy miteny sanatria tsy hoe hiteny dia hitsara ny olona fa miteny hitondra ny olona ho amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana mba ho tafiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra izay nampanantenain'ny Tompo Rehefa niteny izy hoe ndana mitoria ny fanjakan'ny lanitra hozy izy, izany no nasain'i Jesosy nitoriana tamin'izy vao tonga tety amin'izao tontolo izao nanomboka ny asany. Dia izay izany an, anisan'ny tenin'ny Tompo vakiana amintsika alohan'ny hamakiana ny ao amin'ny Matio toko fahadimy amby Amen. Alohan'ny hamakiantsika ny Matio toko fahadimy amby roapolo izany, manomboka amin'ny 31 ka hatramin'ny faha 46 dia araka izay teny izay fa mbola miteny ihany koa ny Tompo. Io teny io dia teny ilazana Jesosy mihitsy no niteny tamin'ny mpianatra hoe talohan'ny tena nisamborana azy izany hoe ny amin'ny hoe fitsarana farany. Misy fitsarana ataon'Andriamanitra amin'ny andro farany ho an'iza izany? Ho an'izay tsy mitoetra amin'ny fahamarinana. Misy fitsarana, izay mahatonga anay hoe mila tenenina izany fa tsy hoe safosafoana amin'ny fitahiana na dia efa nandray an'ny Tompo ary tsika, mety nandray an'i Jesosy ianao an, dia manantena aho hahazo ny famonjena fa misy fitsarana. Arakaraky ny zavatra ataontsika ety amin'izao tontolo izao izay niantsoana antsika ety izany. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy ny 31 ao amin'ny Matio toko fahadimy amby roapolo. Ary raha tonga amin'ny voninahiny ny Zanak'olona, miaraka amin'ny anjely rehetra, dia hipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianan'ny voninahiny izy. Ary hovoriana eo anatrehany ny firenena rehetra dia hanavaka azy ireo izy, tahaka ny mpiandry ondry manavaka ny ondry amin'ny osy. Koa hametraka ny ondry eo amin'ny ankavanany izy, fa ny osy kosa dia eo amin'ny ankaviany. Amin'izay ny mpanjaka dia hilaza amin'izay eo amin'ny ankavanany hoe, Avia ianareo izay notahian'ny Raiko, mandovà ny fanjakana izay voaomana ho anareo hatrizay nanorenana izao tontolo izao. Fa noana aho, dia nomenareo hanina, nangetaheta aho, dia nampisotroinareo, nivahiny aho, dia nampiantranoinareo. Tsy nanan-kitafy aho, dia nampiakanjoinareo, narary aho, dia notsaboinareo, tao an-tranomaizina aho, dia novanginareo. Ary hamaly azy ny marina ka hiteny hoe, Tompoko, oviana no hitanay noana ianao ka nomenay hanina, na nangetaheta ka nampisotroinay? Ajanona kely eto izany ilay izy. Hitantsika ny teny eto hoe, Jesosy miteny, ary hamaly azy ny marina ka hiteny hoe, misy izany an, amin'ny fitsarana dia efa hita hoe misy marina. Amin'ny avahana amin'ny asa izay vitantsika ety amin'izao tontolo izao izany araka ny teny teo, inona ary izany no nataonao? Inona no nataontsika hoy izy, inona no nataonay? Dia nanontany izy, Tompoko oviana no hitanay noana ianao no nomenay hanina na nangetaheta ka nampisotroinay, na oviana no hitanay nivahiny ianao ka nampiantranoinay na tsy nanan-kitafy ka nampiakanjoinay, oviana koa no hitanay Narary ianao na tao an-tranomaizina ka novangianay, dia hamaly ny mpanjaka ka hiteny aminy hoe, Lazaiko aminareo marina tokoa, araka izay efa nataonareo tamin'ny iray amin'ireo rahalahiko, anabaviko kely indrindra, ireto no nataonareo tamiko. Hilaza indray amin'izay ny eo amin'ny ankaviany kosa hoe izy hoe, Mialà amiko ianareo izay voaozona ho any amin'ny afo maharitra mandrakizay, izay voavotra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Io izany tsy matetika tsy henoin'ny olona izany na hoe ataon'ny olona ohatran'ny hoe imezan'ny olona fotsiny hoe tsisy intsony izany afo be izany, tsisy intsony izany any amin'ny afo maharitra mandrakizay izany. Jesosy no niteny an'izany fa raha tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ny ataontsika ety amin'izao tontolo izao ity izany dia izay no teneniny eo, mialà amiko ianareo izay voaozona ho any amin'ny afo maharitra mandrakizay, izay voavoatra ho any ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Hitantsika izany fa na ny devoly koa ary dia manana ny anjeliny, fantatsika tsara moa izany fa na ny anjely izay nilatsaka tety ary izay nitady haka ny toeran'Andriamanitra, izany no lasa satana mampierikerika ny olona. Inona no teneniny andininy faharoa amby efapolo, Fa noana aho, nefa tsy mba nomenareo hanina, nangetaheta aho, nefa tsy mba nampisotroinareo, nivahiny aho, nefa tsy mba nampiantranoinareo, tsy nitafy aho, nefa tsy mba nampiakanjoinareo, narary sy tao an-tranomaizina aho, nefa tsy mba novangianareo. Ary hamaly kosa ireo hoe, Tompoko, oviana no hitanay noana ianao na nangetaheta na nivahiny, ka tsy nitafy na narary, na tao an-tranomaizina, ka tsy mba nanompo Anao izahay? Fa Izy hamaly azy ireo hoe, Lazaiko aminareo marina tokoa, araka izay tsy nataonareo tamin'ny iray amin'ireto kely indrindra ireto no tsy mba nataonareo tamiko. Ary ireo dia hiala ho any amin'ny fampijaliana mandrakizay, fa ny marina dia ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Hitantsika amin'izany fa averin'ny Tompo eto foana hoe ny marina, ny marina. Maninona moa izy no miteny an'izany marina izany? Izay ilay toriana amintsika mandrakariva, ny fahamarinana sy ny fahamasinana eo anatrehan'Andriamanitra. Misy izany hoe ny fahamasinana izay fitondran-tena, ny atao hoe fahamasinana dia mitokan-tena, mitokana mitady ny fahatsaran'Andriamanitra, ny fahamasinan'Andriamanitra, ny fahamarinana dia araka izay tenenin'Andriamanitra eto, arakaraka tenenin'i Jesosy eto, hoe inona ny ataonao eo anatrehan'ny fahamarinana ankoatran'ilay hoe tandremo sao mianiana, rehefa eny dia eny, Rehefa tsia dia tsia. Amen. Araka izany dia hitantsika fa averin'ny Tompo eto foana ny hoe ny marina, fa ny marina dia ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Izany no hitondran'ny Tompo antsika ao anatin'izany fahamarinana izany. Izay mahatonga an'ilay fananarana eto hoe tandremo ny amin'ny fiteny tafahoatra na tsy ampy akory ary, indrindra ny tafahoatra moa izany satria rehefa mianiana dia mitady teny, tafahoatra ny teny, mitady hevitra hoe tena haiko io, tena vitako io, tena marina ny lazaiko, fa rehefa ao anatin'ny fahamarinana ianao dia miteny ianao hoe eny dia eny, tsia dia tsia. Ka izay izany an, mila ananantsika toetra ananantsika kristiana izay mandeha manara-dia ny Tompo, mitady an'i Jesosy miaraka aminy ao anatin'izany hoe fahamarinana sy fahamasinana izany. Dia misy fanomezan-toky nomen'ny Tompo izay olona miaina ao anatin'izany fahamarinana izany, mandeha amin'izany fahamarinana izany, miezaka mitady ny fahamarinana. Hovakiko izy mba hampahery antsika tsirairay avy. hoe inona tokoa moa izany ny tenin'ny Tompo. Betsaka ny tenin'Andriamanitra azo vakiana sy omena amin'izany fa anankiroa ihany no omeko antsika ahafahantsika mifaly amin'izany hoe mijoro amin'ny fahamarinana sy fahamasinana amin'ny teny hoe eny na tsia fa tsy mianiana amin'ny rehetrarehetra, amin'ny zavatra rehetrarehetra izay hitantsika izany sy fantatsika. Ny anankiray dia ao amin'ny Salamo, Salamo toko faha-55. Salamo toko faha-55, ny andininy faha-22 ihany. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Apetraho amin'ny Tompo ny entanao ary Izy no hiantoka anao. Tsy havelany hangozohozo mandrakizay ny marina. Hitantsika an'izany fa ny marina no tsy avelany hangozohozo fa tsy hoe ny olona rehetra izay nandray an'i Jesosy, mety nandray an'i Jesosy, efa nandray an'i Jesosy ianao izany resy lahatra dia mino fa Jesosy zanak'Andriamanitra fa ianao mandeha amin'ny tsy fahamarinana, amin'ny lainga, amin'ny fitaka, Tsy apetrany amin'izay, tsy avelany hangozohozo. Gaga tsika hoe maninona no mangozohozo satria tsy mijoro amin'ny fahamarinana tsika. Fa raha mandeha amin'ny fahamarinana hozy izy dia ka apetrakitsika amin'ny Tompo ny entantsika dia Izy no hiantoka antsika. Apetraho amin'ny Tompo ny entanao ary Izy no hiantoka anao. Tsy avelany hangozohozo mandrakizay ny marina. Izay no amporisihina antsika mandrakariva hoe mijoroa amin'ny fahamarinana, tazony ny fahamarinana ary aza mianiana amin'ny zavatra hitantsika na ny tsy hita, indrindra eo anatrehan'Andriamanitra. Ny anankiray dia eo amin'ny tenin'i Isaia, amin'ny bokin'i Isaia koa, toko fahadimy amby dimampolo, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy izany no fampaherezana antsika mitady ny fahamarinana, miezaka mandeha amin'izany fahamasinana izany. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. E, ianareo rehetra izay mangetaheta, mankanesa amin'ny rano, ary ianareo izay tsy manam-bola, avia mividiana ka homana, eny avia mividiana divay sy ronono, nefa tsy amim-bola na amin-karena. Nahoana ianareo no mandany vola amin'izay tsy hanina? Nahoana ianareo no misasatra amin'izay tsy mahavoky? Henoy tsara aho, hano izay tsara, dia aoka hiravoravo amin'ny matavy ianareo. Atongilano ny sofinareo ka mankanesa aty amiko, mianoha dia ho velona ianareo, ary hanao fanekena mandrakizay aminareo aho. Dia ny famindram-po mahatoky nampanantenaina an'i Davida. Indro nataoko vavolombelona ho an'ny firenena izy, ho mpanapaka ny komandin'ny firenena, indro firenena izay tsy fantatrao no antsoinao ary firenena izay tsy mahalala tsy nahalala anao no hihazakazaka ho eo aminao, noho ny amin'ny Tompo Andriamanitrao, Iray Masin'ny Israely, izay manome voninahitra anao. Amen. Izay izany an, haneho ny voninahiny ny Tompo amintsika tsirairay avy, miezaka mitana ny fahamasinana, mijoro, tsy mandainga izany, tsy mamitaka fa miteny eo anatrehan'ny olona hoe eny na tsia araka izay tokony hamaliana azy. Ka dia. Enga anie ny Tompo hampahery antsika tsirairay avy dia ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Misaotra indrindra tompoko.